Samira. Manao daholo rankizy? Salama Manao ahoana ny madama. ankizy any an-tokantrano any? Inona moa no nataontsika farany rankizy? Inona no nataontsika farany? Ny asa marika manampy. Hein, androany indray izany tsika rankizy an dia hianatra ny asa marika manala. Hum. Ty an, eh, zao aloha a, Samira aloha maka ny bâtonnet-any. Raha tsy manana bâtonnet ianao a, misy sotro ao an-trano ohatra, na hazo kely ireny, na vilia koa ary tsy maninona a, ao ary raiso daholo. Hum. Ty ary aloha bâtonnet anaivo e. Isao re ndry Naivo, firy ireny? Ray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito madama. Hum, any anareo any an-trano koa isao. Hum. Zao ary a, omeo amin'ireny ary Naivo a, ameko an'i Miora. Hum, ireto omena an'i Miora. Hein. Misaotra. Hum, firy ny hazokely ho Miora? Telo. Hum, dia lasa firy izao ny an'i Naivo? Efatra. Satria naninona ry Naivo? Satria lasa Miora ny anankitelo. Nanalana nankaty amiko. Nanalana. Hum, ny anareo any an-trano koa a, amezana ilay eo akaiky a, dia analana koa izay. Hum. Hum. Dia izao ary. Rehefa hosoratantsika matematika ve io rankizy dia atao lava be ohatran'io? Tsy atao lava be. Atao lava be ve? Ao ary. Naivo aho raha hoe mankanesa ety amin'ny solaitra be hoe ahoana ry Naivo? Rehefa soratana matematika io an, dia ohatran'izao, fito analana telo Mira. Efatra. Efatra. Ratsy be ny efatra ny. Tch! Mety ary io ko. Hay, misaotra an'i Naivo. Rehefa inona ary tsika dia hitantsika iny sisa tavela iny, rehefa ohatra tsika hoe mitady ny inona ohatra? Rehefa mitady ny ambiny. Ny ambiny. Inona ihany koa? Sisa tavela. An! Anareo any an-trano ary e, rehefa rehefa iny tsika mampiasa an'io asa marika manala io ary, anareo any an-trano. Hum. Hum. Rehefa mitady ny elanelany ihany koa. Hum. Rehefa mitady ny elanelany an, dia mitady ny sisa tavela, dia mitady ny ambiny. Ao a! Dia izao ary, misy hilaza olana kely ary an, ho ho teneniko aminareo a, dia hihaino tsara nareo, ohatr'izay ihany koa ny any an-trano a. Nisy vorona 32 an, Teo ambony hazo. Dia nanidina ny 13. Nisy vorona firy hono teo ambony hazo? Nisy 32. Dia lasa nanidina ny firy? Ny 13. Dia ahoana raha nahitantsika an'io an? Ahitantsika an'ilay sisa tavela. Inona ny asa marika ampiasaintsika? Inona ny asa marika ampiasaintsika raha ankizy any an-trano? Sisa tavela. Inona? Itadiavana vorona sisa tavela teo ambony hazo dia manao asa marika manala. Asa marika manala. Izany hoe ilay vorona teo ambony hazo tamin'ny voalohany izany analana an'ilay vorona lasa nanidina. Izay a! Izay raha ankizy any an-trano a! Dia ndao ary hanao an'io ary tsika. Iza ary ny hanao an'izay? Ny any an-trano koa miaraka aminay a! Ndao ary Miora manao ny asa marika hoe. Eto ny atao ny asa marika. Ataovy eo. Dia manao hoe 32 analana 13. Ity ny fitsipika. Mira. Roa analana telo a. Mety ve sa tsy mety? Tsy mety. Izay rankizy any an-trano a. Tsy mety a, satria kely lasa analana betsaka. Dia mindrana am-polony iray ato dia lasa roa sisa ity, dia ity roa ity lasa 12, dia 12 analana telo, dia mira sivy, dia ny roa analana iray mira iray. Firy izany izany ilay vorona sisa tavela teo rankizy? Firy ry Naivo? 19. Hay, firy ny ankizy any an-trano? 19. Niara-nahita taminay daholo izany ny ankizy tany an-trano. Hum. Dia izao ary a, andao ary hoe omeko kely an, nareo dia nareo mitady ny valiny. Dia ny any an-trano koa manao an'izay a, atao any an-trano dia tsarainareo ihany koa raha marina ny any an-trano any. Ohatra hoe 43 indray an, analana 17. Dia mbola ampiako ihany, ohatra hoe 38 an, analana valo. Dia tsaraina amin'ny fotoana manaraka. Dia izay indray aloha rankizy ny androany an, fa manaraka indray tsika dia hianatra ny mamaky ny fafanisan'ny mari-bavan'ny manala. Izay. Merci. Haiko tsy.